Ampitiavana indray tompo klasy tompoavin'ny tsidiakon'ny tokantrano amin'izao takariva ny alatsinainy izao. Miarabanao ihany koa izay eto amin'ny fahitalavitra madivena hatratra ny fetin'ny paska. Ny mahakasika indrindra izay fetin'ny paska izay no isan'ny misongadina amin'ity vaovaontsika amin'ity hariva ity, koa andeha izay avy hatrany dia idirantsika. Tao anaty finoana sy fientanana no nentin'ireo mpino kristiana nankalaza ny paska. Araka izany dia feno avokoa ireo fiangonana nandalovanay. Samy nanana ny fomba nentiny nankalaza ity fety ara-pianakaviana ity ny fiangonana tsirairay. Ho an'ny FGKM Philadelphia Ambotovona ohatra dia nanamariky ny fitaom-pivavahana paska ny fanaovana batisa. Tao anaty finoana sy fientanana no nentin'ireo mpino kristiana nankalaza ny fetin'ny paska. Araka izany dia feno avokoa ireo fiangonana nandalovanay. Samy nanana ny fomba nentiny nankalaza ity fety ara-pivavahana ity ny fiangonana tsirairay. Ho an'ny FGKM Philadelphia Ambotovona ohatra dia nanamarika ny fitaom-pivavahana paska ny fanaovana batisa. Voromary ihany koa ireo mpino izay nankalaza ny fitsanganan'i Jesosy Kristy tamin'ny maty tetsy amin'ny FGKM katedraly Analakely. Ho fitsinjovanareo kristianina votom-pinoana amin'izao vanim-potoana paska izao dia niditra iny efatra kosa ny tetsy amin'ny ikara-masin-dagaza fietsetany mena. Ka nahatratratra amin'ny 5800 ny isan'ireo mpino fandimby namonjy ny lamesa araka ny tarehimarika nomen'ny tompon'andraikitranay.